Faly miarabany vahoaka malagasy manerana ny nosy sy manerana tany. Ny tenako Zamamino, filo nasionaly mpanorona ny antoko GGMD. Ary miaraba koa indrindrandrindra ianareo mpikatroka ato anatin'ny antoko GGMD manerana Madagasikara. Taombaovao ny andro a, ifairarina, ifaliana ary isaorana an'Andriamanitra. Nomeny tombonandro antsika, nomeny fahasalamana ka nahitany zao taombaovao zao. Engane, hitondra soa sy hatsarana soavana ho antsika voka malagasy ary atafavoaka nyity firenena ity ny fahasoavana avy amin'Zagnahary. Engane, mba hikiry ary anao ny antsy ho zavatra antsika amin'ity taona ity hanavotana ny firenena. Tsy mikely soroka antsika ary tsy miala ndraikitra amin'ny fanompom-pirenena. Aoka antsika tsy ho kivy amin'ny zava-misy anatin'ny fiainana, aoka antsika tsy ho kivy amin'ny zava-misy amin'ny lafiny ara-politika, toekarena, sosialy, fa vo maika ampitombo ny ambopontsika hiezaka hanavitra ny firenena ary ahatsara ny fiainana voka malagasy. Miaraba fitondram-panjakana ny tenanay navita ny adidy amin'ny firenena tamin'ny herintaona ary koa mbola mametraka anareo amin'izany adidy zany ho mafimafy kokoa amin'ity taona ity. Zaza tiana hony a tsitsitsiana rotsakazo ary olo tiana no anarina. Ny tenanay dia malagasy, mizaka zom-pirenena malagasy ka miaraba sy misaotra amin'ny zavatra tsara vitan'ny fitondram-panjakana. Mananatra kosa ary miteny manitsy amin'ny zavatra hita fa tsy mety noho ninona firenena iaraha-manana izy ity ary matimatesantsika ny hatsaran'i Madagasikara. Tsy ataontsika malaza tsy nanaohatra ny volintsaona hoe fitiavan-tanindrazana sy ny masina ny tanindrazana fa oka ho ampiarintsika ao anatin'ny fiainantsika sy ny fitondrantsika. Tokony mahay mandray lesona ny mpitondra. Raha tsy izay a dia mivaralela ny fitondrana. Ohatra ny fametana bokotra io, raha vao tsy milamina avy any ambony ny bokotra dia mivaralela ka hatraty ambany. Ka hoy zahay manao hoe ry mpitondra, enoy ny feon'ny vahoakanao, enoy ny teniny vahoakanao, enoy ny resaka voakan'ny vahoakanao, fa ny feon'ny vahoaka dia feon'Andriamanitra. Ny mpitondra dia mpiambivomby vola vita tsy tompony fa mpanerin'ny mpanarin-doha. Fa ny vahoaka malagasy ny tompony fahefana, fa ny fiahefana dia ampindramina ho tantaniny izay mpitondra hosolontenany. Natonga ny fitondrana teto hatramin'izay, ny samboaravoara natonga fitondrana teto hatramin'izay savoritaka lava, dia tsy fienoany ny mpitondra io ny feon'ny vahoakany io. Ka mba aiza mandray leso fa ny feon'ny vahoaka mila enoana. Fiainantsika amin'izao fotoana, ny mpitondra tsy miraharahan'ny vahoaka nametraka azy teo ary ny vahoaka tsisy fanajana intsony ny mpitondra. Lesoka ngezabe zany ara-demokrasia eto Madagasikara. Mila mifanaja ny mpitondra sy ny vahoaka hoentina. Mila mifanaiky ary mila mifanaratsaina mifampiena. Tsy mifanambaniana akory ny fienonan'ny vahoaka, tsy fanambaniana akory ny fanarana hetaheta ny vahoaka nametraka ny tena eo, fa fifanajana izany indrindraindrindra fitiavan-tanindrazana. Isika mpanao politika aoka hirahina hitovy fijery na mpanohitra na ny mpitondra na ny eo anelanelany amin'ny fitiavan-tanindrazana. Andao asika hiaraka hitovy hevitra hanao zavatra navotana nyity firenena antsika ity, fa tsy hoe izahay mpanohitra hanao hetsika hanao zavatra hanonganana ny fitondrana mba hitongavana eo amin'ny seza. Ny mpitondra tsy hoe hanao zavatra hanao hetsika hanamafisako ny sezako na dia tsy mety ara ny ataoko. Ny mpanelanelana tsy hiraraha ity firenena ity, tsy mety zany, tsy izy zany,
fandao isika ikondoa hiaraka handinika indao isika hiaraka hanatanteraka ny lamina ny vina hanatsarana ny firenetsika ty omeko ohatra fotsiny a dia ny lalam-panorenana efa tsy tamboisaina fa nitsakitsana io lalam-panorenana antsika io ndao iarana dinina izy io ndao iarana jerena izy io na nyreo eo anaty fitondrana ara izay namolavolana io lalam-panorenana io dia minia manitsaka an'io ary minia mi tsy mankasitraka ny andiny sy vitsivitsy ao anatin'io lalam-panorenana io ka ndao ifampidinina fampijerena izany ohatra omeko ihany koa dia ny lalam-pifidianana maro tena maro ny lesoko amin'io lalam-pifidianana io ohatra fotsiny a dia ny société civile fiarahamonim-pirenena ny mpanao ny sehatra ara-politika dia mpikambana fanampiny ao anatiny lalam-pifidianana fa tsy tompony andraikitra feny manana fahefana ara-tsonia momba an'izany listy mpifidy zany momba an'izany fifidianana izany ka tsy mety zay zavatra zay tamin'ny andro taloha dia ny fiarahamonim-pirenena sy ny sehatra politika de manana fahefana asony ara-tsonia na ny listy mpifidianana zany a na ny vokam-pifidianana rehetrarehetra anda sarotra nanaovana osoka ny fifidianana na de nisy ara tamin'ny andro taloha fa amin'izao a mora nanaovana osoka nzany fifidianana zany aminay antoko GGMD dia manome sosokevitra hoe tsy tokony misy intsony izany milatsaka amin'ny tenany izany indépendant fa tokony amin'ny anarany antoko politika daoly nanomboka fifidianana fokontany ka hatrany amin'ny farantampony aminay antoko GGMD de tokony ho isy ny fifanarana programma ny olombofnyolombolatsako fidina sy ny vahoaka aminay antoko GGMD tsy tokony ankamorana na atao ankamehana ny fikarakarana ny antotantaratasy ny filatsako fidina fa tokony homena fotoana malalaka tsara fikarakarana an'izany ahafahany fitsarana manara-maso marina le olo milatsako fidina fa maro anepy gadra maloto antotantaratasy nefa ny afaka milatsako fidina e efa eo anatin'ny fitondrana roa taona telo taona izy voafantatra hoe kay gadra maloto taratasy ara-pitsarana ire iny olo mpitondra iny ka aleo ampimena fotoana malalaka tsara ny fitsarana handinaka ny antokotoa taratasy ny olo latsako fidina mba ray volana roa volana fikarakarana an'izany de hodininy fitsarana zay vao manankery hoe kandida le olona tokony misy fierovany fitsarana an'ireny kandida reny amin'ny asa ny eritrerety ny vinavina hanatantera ho tanterana hanatsarana ny firenena ka raha tsy tanteraka niny avy aminy ve tsy natanteraka n'le vina sa noho ny antsonjay ara-politika satria tsy mitovy loko amin'ny fitondrana fohibe tokony ho isy izany zavatra zany ary tokony misy koa fiarovany fitsarana ny antoko politika zay landatsaka n'le olona olom-boafidy ka raha misintaka miala am'le antoko politika izy dia tokony asory ny fitsarana amin'io fitondrana io am'le toerana satria miala am'le antoko na lany azy ary tokony ametraka lisitra ohatra ny solombavam-bahoaka misy lisitra ny fifidianana rehetra ankoatra ny filoham-pirenena be ny tanàna tokony misy lisitra hoe première liste deuxième liste troisième liste amin'izay raha lany le olona reny deuxième liste troisième liste ireny dia adjoint au maire direct mba ialana amin'ity pds pds lava ty dia amin'izay zany milamina le izy sanatria maty le mpitondra na nanao tsy mety le mpitondra ka esoriny fitsarana
dia ny ohany miakatra fa tsy mamorona olokafa ny eo ohatra zany koa ny mifaritra lehibe ny faritra governora dia mandeha lista le izy ohatra nisy olombavam-bahoaka ary nisosikevitra nay ny antoko GGMT izay ny olom-boafidy tompo koa dia tsy ho atao olom-boatendry intsony raha fa lany depute ianao a tsy tendrena ministra lany maire anao a tsy tendrena governora fa ny safidim-bahoaka ny ambony kokoa noho ny fanendrena hanomezan-kasina any vahoaka malagasy zany zavatra zany zay zao sosikevitri nay avy aty amin'ny antoko GGMD amin'ny lamina hitondrana ty firenena ty ho avy zao ny fifidianana nefany eto Madagasikara dia misy crise de confiance ahoana na tanteratsika fifidianana nefa misy crise tsy fampitokisana eto Madagasikara ndao alamina izany andao hifandinika isika fa tsy hoe hiazakazaka amin'ny fifidianana io moako ny lesoka mahatonga nyty fitondrana firenentsika ty rendrika miazakazaka amin'ny fifidianana fanoloana olona isika amin'ndray mitoroka ty ndao aloha antsika ndinika ny rafitra ifotony amin'ity firenena ty ndao antsika ndinika ny rafitra hanaovana ny fampiavanana ifotony amin'ity firenena ty zay atsika teny amin'ny teny hoe tsy miady tsy miady fa kibay ankelike azandrasa ny famoana mikamonta aisika vaoko malagasy vo hifandaminy fa be ny lonilony ara-politika ara-toekarena ara-tsosialy any amin'ny fiasana any amin'ny setra ara-pinoana amin'ny finoana ara-draza finoana ny kristianisma finoana amin'ny silamo be de be ny lonilony eto azandrasana hifamoana re tsika e vo manaiky kaya misy olana marina antsika eto ara-piavanana tsy mitovy tsony fiavanana tamin'ny andro taloha sy amin'izao mekeko sarotra ny anerenana an'izany ohatra ny taloha nefa kosa ndao aloha haverina mba tsy hifakalavitra amin'ilay taloha be de be ny tanora tsy maino tantarany be de be ny tanora tsy maino ny aviany be de be ny intsony zany sotoavina mamalagasy azy zany nefany ny firenena mbola mitazona sotoavina maizy ny izy izay ampanarahany amin'ny toetrandro misy dia matanjaka sy tafita ary tsy mijaky tsy mijaly ivoaka ao aminy ohatra ny anezia de aizaozay tsika malagasy ndao re tompoko averina hatsaraina ho tazomina ny sotoavina maha malagasy antsika ka ny filazako ny zany sotoavina maha malagasy antsika zany dia hidirako amin'ny ma ray aman-dreny ara-drazana ny tena amin'ny mama ray aman-dreny ara-drazana ny tena any faritra Sakalava maro ambitsy dia miteny aho hoe io ministeran'ny kolontsaina io oka tsy atao ministera strapotin fa tokony ho ministera ny fandianam-pirenena satria ny mahafirenena firenena dia ny kolontsainy ny fiteniny zay mahafirenena ny firenena nefa ny io ministera ny kolontsaina io dia nataony ministera mba ambiambin-javatra oka io ministera io ho atao ministera ny fiandianam-pirenena miteny a amin'ny maray aman-dreny ara-draza dia marary ny tanytsika mila tahagna mila tsaboina ity tanyrazantsika ty fa marary be ny fanotana fady eto be ny fanaovana tsinotsinona ny asin'ny malagasy ny asin'ny madagasikara mila tsaboina ity nosy malalantsika ty tahagna hoe zay Sakalava donc mila karazana tahantany ahoana fitahanany ity hamerenantsika ny asiny malagasy miala tsiny miala fondra anaovako saloa fito ary fonako aminareo itenenako an'ity zavatra ty fa ny mpanjanaka dia
tsy nanjanaka ny tany ny Madagasikara fa nanjanaka ny toetsain'ny Malagasy mba hiala amin'ny sotoaviny, mba hiala amin'ny fomba mampanaony hankamoramorana ny fanjanahana azy. Ary nampidirana teto Madagasikara ny karazana finoana maro mba hialana sy hanaovana hoe tsy izy intsony ny fanomponao ny zagnahary io fa nenay ty no mety, nanay ty no izy. Be dibe nyteny hoe fanompontsampy, fanompontsampy nefany a anontanio anazy hoe inona ny famaritana ny sampy tsisy mahalala. De izy ary reny olo mitondra anarana sampy reny, ohatra sampy Augustine, sampy Elizabeth, sampy Fidèle, sampy Gilbert, iza reny olona reny. Nefa la zanara fa hoe sampy ny tsy manjary, sampy ny ratsy. Na finoana inona io, na kristianisma zany, na silamo zany, na fomba mampanao ara-drazana zany, raha hoentinao amintsizy dia foatana elo eo anatrehan'Andriamanitra, adosoana eo anatrehan'ny zagnahary, fa tsy tokony ifanaratsy ny fino tsy mitovy finoana, tsy tokony ifanevateva tsy mitokony tsy mitovy fitoana. Raha ohatra anao a islamo a dia ajao ankamamio ny finoananao, na silamo anao, na kristiana anao, na aradaza ajao kosa na ny hafa, aza zimbazimbaina. Fa tsy mety, mety amin'ny kristianina ve? Raha fantatra fa fiangonana io dia rodany finoana hafa tsy mitsy kristianina. Mety amin'ny silamo ve? Raha fantatra hoe silamo ny eo amin'ny toeranio a any silamo toeranio dia atao valakosoa. Mety amin'ny fomba ara-drazana ve? Raha ohatra ka hoe doany izy io a, rova izy io a, dia anasora hoe asoro ny devoly fa misy satana ato. Tsy mety zany, tsy mifanaja antsika isan'ny tokony mpinoana, ka aleo a mifanaja. Fa tsy hoe kristianina zao androany a dia kapaiko any io a toerana masina amin'ny ara-drazana io. Tsy hoe silamo zao androany a zimbazimbaiko ny kristianina. Tsy hoe mpandala fomban-drazana za androany a tevatevaiko ny tsy mitovy finoana amiko. Tsy mety zany tompoko a, mila mifanaja isika isan'ny tsitokotoko ampinoana misy eto Madagasikara. Masina ity nosy gasikara intsika ty. Misaotra tompoko lahy, mankasitraka tompoko vavy. Tamin'izao fotoana zao a ny fiangonana anankiray a zay mitety doany a manala devoly mitory fivavahana amin'ireny doany ireny, manahoana aminareo ray aman-dreny ara-drazana mety ho fandraisana an'izay zavatra zay?